Votre blague du jour sur Journal 261. Ahoana ny anao izay? Madama kely sa mademoiselle? Tsy haiko fa saika hametraka fitoriana tompoko. Brigadier, mba hitondray taratasy fotsy kely aty nge fa misy fitoriana indray ato e. Tsisy taratasy fotsy tsony? Ah, mandehana le retsy mividy fa grave ange matoa le olona mitory e. Bon, mihaino anao ary. Ny anaranao? Beniela tompoko. Ah. Dia inona le antony itorianao? Resaka abus sexuel. Hum. Iza nanao anao an'izany? Tsy fantatro izy fa saingy ananako ato ny numéro-ny. Mba fetsifetsy aho dia haiko ny nampiresaka anazy. Taiza io? Teny Bevalala. Ah bon. Fa tratra hariva avy niasa dia nataon'ilay tsy mataho-tody an'izany sa oviana? Teo am-perinasa mihitsy ka. Tany am-piasana izany? Mpiara-miasa aminao izany io olona io? Efa mpahazo anareo vehivavy mihitsy mantsy ity mpampiasa manao abus anareo ity fa mahagaga tsy mbo misy sahy mitory aty mihitsy. Teny an-dalana no tratrany, tao anaty fiarany. Nandeha mission izany nareo? Fa inona ny asanao? Makorel. Bebe, any aminao any le ventoline-ko teo. Fa ahoana no nanaovany abus anao raha izany? Dia za aloha any tarif nampanaoviny anah premium. Tokony ho premium. Za zany efa niteny anazy mialoha tsara mihitsy hoe raha za hoa manao an'io a dia tsy maintsy mandoa vola aloha ianao. Payer aloha vao mihinana. Or nefany a tonga dia nitereny nanao an'ilay zavatra. Vita izay tiany natao teo, za tsy nomeny vola na ariary ary fa vita izay tiany natao teo a, zay aho vao nameny 3000 ariary natsipiny teny amin'ny tavako. Dia hoy izy hoe tsy tia nge hoa ilay fifanarahantsika fa premium ilay zavatra nataoko rehetra rehetra teo. Dia hozy izy, fa ny vola nolaniako tamin'ny revy nomena tena hozy izy ny taiza? Fa lany tamin'iny daholo. Za mantsy nomeny masikita sy labiera mialohan'izay. Amzay le masikita angamba tsisy 10 akory ny nohaniko sefo a. Le izy tsy mba amle misy trafony a fa voany angamba no tsy haiko fa za koa efa mamomamo be de tsy fantatro intsony zay zavatra nameny anahy teo. Fa tena hoe tsisy consentement, tena hoe tery vay manta, tery vody manta. Tena mahafaitra izany an! Tsy vao voalohany ange zany tratran'izany sefo e, tsy vao voalohany. Fa tamin'ity ary ianao zay hoe tena hanapa-kevitra tena handao mihitsy hoa za hitory a. Fa raha tsy mihetsika aho dia mbola hanohy ny ataony foana ireo tsy mataho-tody ireo. Fa misy lehilahy tena biby saina mihitsy ange e. Tena efa nisy lehilahy nanao an'izany sefo hoe hitaoana masikita io tonga dia atsirobany any rehefa injay izy. Raha mihetsika be ny azoko madama kely. Tsy te haka sary an-tsaina an'izany aho fa tena za lehilahy lehibe ity ary tena mivarahontsana. Tena tsy manjary le lehilahy fa aleo omeo anah aty ny numéro any dia aleo faizitsika. Zay mihitsy sefo a. Allô? Izy io, sefon'ny brigade de la gendarmerie eto Ambohitsiafaka no miantso anao. Ianao no tompon'ity numéro ity? Iza ny anaranao? Naina hono ny anarany. Mankaty amin'ny gendarmerie ianao izao dia izao fa misy fitoriana ho anao ato. Aa, aleo tsy be fanontaniana fa mankaty fotsiny e. Tsy afaka mankaty hono izy. Fa ahoana ianao no tsy afaka mankaty? Any amin'ny hopitaly? Marary mafy any ny vadinao. Azoko amin'izay. Na lehilahy tsy vanona. Ny vadiny marary amin'ny hopitaly izany dia izy miletra voankazo voarara. Azafady madama fa maharomotra anah mihitsy izao situation izao. Tsy raharahako izany sefo. Mampalahelo anah ilay ramatoa fa ny tenako koa mampalahelo anah. Ela be. Tadidinao ilay mpivaro-tena omaly? Haiko hoe mody fanina ianao, fa izy no tonga manao fitoriana ato noho ny abus nataonao anazy. Hay tsy tianao ho fantatry ny vadinao? Ka raha tsy tianao ho fantany aho dia tongava aty ianao izao dia izao. Raha tsy tonga aty ianao dia tongavako any aho. Zay mihitsy ny alao alehanao any fa tsisy miala maina eto. Ok aloha. Raha mandeha any aho ka mandeha taxi an, tsy latsaky ny 20 000 ariary. Za aty Amboa tsy afaka ny miala. Ataoko misy fiara ao ivelany ao. Tsy hisy gasoil io fa vono lolo fotsiny. Ka le 3000 ariary nomeny anah ange sisa ny aty amiko aty e. Inona intsony zany ny aminay ka na ianao sefo ara tsy afaka manao n'inon'inona. Allo, aleo vitaintsika par téléphone ny raharaha. Zao a, noho ny abus nataonao an-dramatoa kely Peniela dia mandoa dommage et intérêt 10 millions ariary ianao. Renao tsara, 10 millions ariary. Raha tsy alohanao izay dia ataoko tonga any am-pototsofin'ny vadinao ty raharaha ty. Mazava? Eritrereto hoe io vadinao marary io mbola mahare hoe mandritra an'izy miady amin'ny fahafatesana ianao miletra voankazo voarara. Zao dia zao fa miandry ato ilay zanak'olona. Alefao amin'ny numéro antsoiko anao io. Tonga io volanao. Raha tsy nampoiziko sefo a, ahoana no isaorako anao? Sefo tsy mandà fanomezana. Mba eritrereto amin'izay ny hananganana asa tsy hanararaotan'ny olona ny vatanao e. Efa misy fonds io. Marina za fa le famarotan-tena eo ihany za fa le fanambaniana ny maha olona anay mihitsy no tena manimba. Omeko anao ny 10% an'io vola io sefo a. Fa raha tsy ianao aho tsy avotra. Eto ianareo efa misy manararaotra anao e. Atero aty fa faizintsika. Sefo angaha tsy mba hanandrana voankazo voarara? Ah, tena aoka aloha efa teo niala. Ampiasao ny code promo VONJY azahoanao 10 € de bonus be zao rehefa mandefa vola voalohany amin'ny Sendwave. Inona ny anao zay azafady? Saika hilaza zavatra very, tompoko. Brigadier, mba hitondray taratasy kely aty nge fa misy filazana zavatra very ato e. Bon, inona le izy? Vadiko, tompoko. Ny vadinao ny very? Ie, tsy hitako intsony ny misy anazy hoe aiza amin'izao. Oviana izy ny hitanao farany? Nody tao aminareo? Efa herinandro izay. De zao ve ianao vao milaza aminay fa niady angaha nareo? Tsy niady izay ka. Eny e. Niady sa tsy niady e? Zavatra tsotra ange mamantatra an'izany, ramatoa. Nifamaly kely fotsiny. Ataonao inona moa izany ny afera tokantranonay? Asa raha adinonao fa ianao izao no tonga mamelatra ny fiainanareo eto amiko eto. Ka raha tianao hanampy anao aho dia tsy maintsy omenao détail misimisy kokoa. Sao dia lasa any amin'ny havany kosa izy. Efa tapitra natsoko daholo ny fianakaviany na ny namany na n'inon'inona fa tsy any izy. Ary hono hoa, somary mafimafy ity teniko ity kanefa tsy maintsy hoteneniko. Sao dia manana rafivavy ianao dia sendra hoe ny lafika any izy. Tena tsy maintsy ahaka eto izany ny afera tokantranonay. Inona no mahamenatra anao fa tsy nenao irery ange no manao an'izany e. Nen'ny sasany ara miaraka amin'ny vono sy daroka mbola tonga any aty ahahany soamatsara eto. Ie, manao sipa izy. Ah, dia any izy izany. Hitanao ny misy an'io ramatoa io? Ie. Ndao alaintsika any ary izy. Fa zao a, misy commission kely, frais de déplacement sy sakafo, hainao ihany fa. Andraso aloha. Alao aloha antsointsika fotsiny izy sefo a, hoe tena any marina ve satria io sipa io manao fanafody be ka sao dia tratran'ny fanahany fandrekirekena any tsika. Yayayayay, tena tsy lasa izany, tsy lasa. Za nefa tratran'ireny nanao mission tany amin'ny sisiny dia naka makorel. Saika afaka hatramin'ny aiko. Zay mantsy fa sady ohatran'ny mamosavy ilay izy. Ty numéro azy sefo a, dia aleo mba ianao no miantso anazy. Tsisy crédit. Fa omeko anao. Brigadier! Ty mba ataovy recharge kely. Allo, chefon'ny gendarmerie eto Ambohitsiafaka no miantso anao. Ao aminao ao ve le hoe Romy? Ahoana izy? Ah! Saotra tompo fa tsy very ny vadiko. Fantatrao ve olona manambady io afeninao ao io? Hay fantatrao? Avotsiry ny vadin'olona fa tonga ato amiko ato ny madama ny mitady azy. Ao ry madama, tena henjana ny raharaha. Ahoana sefo? Tena kidnapping no mahazo an'ilay vadinao. Dia inona hono ny takalony? Dia inona anefa izany no tadiavinao? Avotsy no ndra alefanao aminy izany 40 millions ariary izany. Ary raha samborinareo fotsiny izy? Ilay izy manao fanafody sy mamosavy tena za mora andairan'ireny aka zao dia taraiky ihany. Dia ahoana ny havaliko azy fa miandry ilay ramatoa. Vady sa vola zany no tianao kokoa? Raha ianao no eo amin'ny toerako sefo dia inona ny hataonao? Allo, andraso kely aloha vetivety a. Za tsy eo amin'ny toeranao aho ka. Henjana aloha ilay hoe tsisy vady nefa ny ilay fiainana koa efa sarotra. Bon, ok ary hoe. Alefako ilay vola fa zay vao very ny vadiko. Ok aloha. Tena sûr amin'izany ve ianao? Tena tiako anie iny sefo e. Tena very aho raha tsisy an'iny vadiko iny. Efa mafy anie ny fiainana madama e. Eritrereto fotsiny ny zavatra mety ho azonao amin'izany 40 millions ariary izany. Za marina mafy izany tsy mbola azo vady mbola jojo-pile tsy voan'ny fanafodiny tsy misy mamosavy. Authentique. Tena marina izany teninao izany sefo. Tena anao aloha jerena fa avelao izy ho jenjin'ny famosaviana any. Iza no mahita rehefa nivadika eo rera zay iny any. Zay mantsy hoa. Raha hoe kara-panondro na permis ny very dia hoe loza fa. Tena misaotra anao aho fa tena sinda tampoka ny alaheloko an'iny rangahy iny. Tsy misy isaoranao madama fa raha misy fahafaham-ponao dia tsy mandà fanomezana fa za zao na hividianako ventoline aza tsisy tapahako ity zany any ianao. Sefo omeko anao 10% an'ilay 40 millions ariary fa tena raha tsy henonao, raha tsy henonao dia saika nandandany vola tamin'ny tsisy dikany aho. Andeha hividy billet mankany Dubaï fa mialohan'izany aloha hitady vady aho. Misaotra betsaka e. Eto ihany ary mbola misy zavatra very ho tediavintsika. Ary ianao angaha tsy mba te ho any Dubaï? Satriko dia satriko fa efa zao sisa e, efa nisy namosavy. Ampiasao ny code promo VONJY azahoanao 20 € de bonus rehefa mandefa vola voalohany amin'ny Sendwave. Votre blague du jour sur Journal 261. N'oubliez pas de vous abonner. Cliquez sur le bouton abonner et activez la notification cloche.